Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 9 oktobra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 10 oktobra 2024 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny andrano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tendrony avaratra, any onjabe na herin'ny ranomasina amin'ny ankapobeny, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, rahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina. Any onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,2 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mahalana na hibaliaka ny masoandro. Mety hanorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Any onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Any onjabe na herin'ny ranomasina. Avo ny onja, adidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky any Ampanihy. Any onjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray, indrindra ny alina, hisalon-drano avy atsimo. Tanjona ankaboa hatrany amin'ny tanjona vilan'andro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny alina. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra rehefa manakaiky ny tanjona ankaboa. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova fitsoka ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.